Manana tetika asa ny anova ny rond-point eny Akorondrano akaiky ny La City ny commune Antananarivo renivohitra. Atsaraina koa ny fifamoivoizana manodidina ny rond-point akadim-bahoaka mba hampihenana ny fitohanana amin'ireo toerana voalaza ireo. Tafiditra hatrany ao anatin'ny fanatsarana ny fizotron'ny fifamoivoizana ataon'ny commune izany araka ny fanazavana. Tsy ny fanovana ny rafitry ny fifamoivoizana no mampisy ny fitohanana fa ny hamaroan'ny mpifamezivezy hoy ny ben'ny tanàna Andriantsitohainanaina. Tao anatin'ny roa taona no efa hita fa mivoatra ny fifamoivoizana hoy hatrany izy. Nanao tatitra sy nampafantatra ny asan'ny solombavam-bahoaka ary ny eniny etaetan'ny vahoaka eo amin'ny lafin'ny fampandrosoana tao amin'ny kommuna Mahazinina Ambohipirenena ny depute an'Ambositra profesora Rasoa Zananera Marie Monique ny alatsinainy teo. Nimponina ao amin'ity kommuna ity izay mikaikaika amin'ny faratsin-dalana. Volaravoavy sy Mamy Rasamoely. Mitaraina amin'ny fahasarotan'ny fambam-bokatra vokatry ny faratsian'ny lalana niponina amin'ny kommuna Mahazinina Ambohipirenena distrikta an'Ambositra. Tetezana efatra amin'ny lalana mihazon'ny kommuna no ilaina amboarina ary nambarany ben'ny tanàna Randrianotahina Roland Gaston nandrindrany fiona niaraka tamin'ny sefokotany ray aman-dreny niaraka tamin'ireo deputen' Ambositra profesora Rasoa Zananera Marie Monique ny alatsinainy lasa teo. Ankoatr'izay tsy misy ny rano fisotro madio ary tsisy toeram-pitsaboana no amin'ny kommuna Mahazinina Ambohipirenena. Fantatra fa anamboarana efitra fiandrasana ny CSB eto Mahazinina Ambohipirenena amin'ny alalan'ny tetibolan'ny siada tandantany solombavam-bahoaka. Azo lazaina ny zatra tena tsy misy de ny lalana tena ankila ve tanteraka amin'izao fotoana izao Mahazinina Ambohipirenena satria izay tatezana ambany izy dia efa noentiny siklona tsisy nefa ny rano tsy maintsy mandalo an'io tatezana io hanika na ny vokatra na ny tsena izay nisy teo aloha dia tsisy tsony satria tsisy tsy misy ny lalana izany e. Maro dia maro moa izany a ny zavatra hoe nisy taty izay tsisy tsony no vokatra izay hoe tsy fisi ny lalana izay ary izay zany tena mahankilave an'itya Mahazinina Ambohipirenena izay toerana mamokatra nefa tena mamokatra ka na eo ary ny vokatra eo ny mpipitrondro eo ny fambolena katsaka sy ny voanjo a dia tsy lany eto toerana izany nefa tsy afaka avoaka noho izay zavatra hoe ny tsy fisin'ny lalana izay na tatezana io na ny lalana izy ireo moa dia vonanao mipista ny vahoaka fa ny lalana izany ny tatezana izany tena hoe izay no tsy afahandreo teo koa ny chef zapy a nilaza ny zavatra manjo a ny fampianarana satria dia hoe betsaka ny mpianatra ny misy any ny sekoly cinq tsy ompontsony ka misy aza anatin'ny salina ray dia sivifolo ana ambanaka ray dia dimy raha ohatra misy ba fa maro koa nytany nytalemako teo daholo nytaleha dia nytaleha dia samy mitatitra fa misy izany dia tapabriky no ipetrahany tapabriky no ipetrahan'ny mpianatra ka sarotra dia sarotra na mpianatra sorakaliana aza izany hoe la condition fampianarana mihitsy a zava-nisy tety daholo izany a izay a nandehanana tia akoatra ny zavatra maro izay efa notarainy ary hoentinay moa izany dia vita ny fifanakalozan-kevitra teto a ary tena azo lazaina hoe afa-po samy afa-po amin'izay hoe fifampiresahana fa anjarany depute indray izany ny mitondra izay a hetaheta sy izay zavatra rehetra izay a any amin'ny izay tokony handray azy rehetra. Notsofina rano ary nomenina solona chocolat ireo mpianatra hiatrika fanadinam-panjakana CPE. Notolorana baolina ihany koa ny tanora manoloana ny fitarainana dia notolorana fanampiana ihany koa ary ireo mpampianatra non sob fonctionné rehetra ary notolorana solombody akoho ihany koa ireo ray aman-dreny sy ny sefokotany amin'izao akatoka ny fetim-pirenena izao.